Fanjarana sy teknolojia taorina ny famoana tamin'ny fomba ofisialy ny laptop Elite Computer izay vokarin'ny orinasa Elite GSM dia efa maro moa ireo liana amin'ity vokatra ity. Porofon'izany, efa maro ireo nanao famandriana ary androany moa no andro voatondro andraisan'izy ireo ny vokatra. Ravaka Andriamanalina, Mamira Samoely. Olona maro no tonga teto anoloan'ny Techno Center Behoririka nanjifa ny vokatra vaovao ny Elite GSM dia ny laptop Elite Computer izany. Izy ireo dia isan'ireo olona nanao famandriana voalohany ahazo ity vokatra vaovao ity. Manodidina ny iray alina isam-bolana no vokarin'ny orinasa Elite GSM amin'ity ordinateur portable ity izay mora indrindra eto Madagasikara satria dia amidy amin'ny vidiny 5,800 monja. Mampiavaka azy zany dia ny voalohany indrindra ny marikany aloha, marika original izy io, marika Elite Computer. Dia manarakaraka an'izay azo lazaina zany hoe izy no mora indrindra satria raha oharina amin'ny performance ny ohatra hoe ny processeur ny 1,8 GHz x2 ny RAM 1 GB disque dur 160 GB dia afaka milaza zany zay fa mora izy ary nefa tsara ihany koa. Vokatra original ity laptop ity izay niarahan'ny Elite GSM niasa tamina orinasa sinoa fanta-daza maneran-tany teo amin'ny famolavolana sy ny famokarana azy. Zahay no mamokatra azy noho izany dia misy ny fiantohana na ny atao hoe garantia izay maharitra heritaona zany amin'ireo produit Elite ireo. Ary eto izay dia efa manome ahoana moa zany aperçu kely zany ho an'ny mpanjifa hoe produit original io ary authentique satria atsoatsy dia isy ny fiara-miasanay amin'ny société Microsoft, zany hoe ny logiciel rehetra ao anatiny amin'izay fotoana izay original daholy. Tsisy atahoranao kely zany ny risque isiny virus no tanjana mba hampitombona tsara an'ilay garantia amin'izay fotoana izay. Tanjona moa tamin'ny famolavolana sy famokarin'ity laptop Elite Computer ity ny afahan'ny malagasy rehetra manana solosaina isan-tokantrano amin'ny kalitao tsara nefa mora ka dia resy lahatra tokoa ireo efa nividy izany androany. Asarika ana amin'ilay io izany amin'ny resaka asa dia hitako hoe izy hoe mora e dia afaka vidina raha ohatra ka mba hoe manana vola afaka ampiasaina kely aminy izany ianao dia hitako hoe mba mora fa satria ilay ordi izany raha vidina amin'ny hoe 15 million 10 million nefa amin'ity 3 million latsaka kely dia hitako hoe mora ilay izy. Miantony dia fantatro tsara ilay orinasa aloha ary orinasa malagasy mampiratra ilay orinasa malagasy mba mikarakara an'ilay vahoaka izany ary raha ny hitantsika hoe ny manomaly izy a mety satria izaka ny vahoaka laptop iny diko hitantsika hoe 3 million mbe zany. Ankoatr'ireo option maro hita ao anatin'ity laptop ity dia efa misy ihany koa ny puce 3G ahafahana mahazo connexion internet. Misy ihany koa ny fiaraha-miasan'ny Elite GSM amin'ny orinasa Orange Madagascar ahafahana mampiditra connexion amin'ny vidiny mirary 2,500 monja mandritra ny 5 volana. Mitohy hatrany ny famandriana eo anivon'ireo magazay Elite eto Antananarivo toy ny eny Ampefiloha, Analakely, eny amin'ny Citique, Supreme ary Techno Center Behoririka. Amin'ny alarobia ho avy izao no ho avy eto Madagasikara ny andihany faharoa amin'n'ity laptop ity. Mbola configuration de base moa ireto andihan-tongo ireto ary afaka iray volana dia ho avy ireo karazana ahitana option manaraka ny ikafarany teknolojia vaovao. Marihana fa misy ny fanamorana ny fifidianana ity laptop ity ho an'ny mpianatra ka ny orinasa Elite GSM sy ireo sekoly na ireo toeram-piasana moa ny fanaraka ho amin'izany.